Atreto aloha dia ilay latokana ihany no nandrombaka ny loka tao anatin'ilay lalao gazety izay izany misaoma karakarain'ny gazety izay izany zany. Raha koa toma efa aza ny aina rivosoa izy no nandrombaka ny loka no natolotra azy tamin'ny fomba ofisialy tamin'ny andro nomaly izay lokan'izay. Herinandro fadimy amin'ny lalao izay izany misaoma indray sika amin'n'ity androany ity a, sambany vao nisy lehilahy nandresy fa dia vehivavy foana no nandresy tao anatin'izay herinandro efatra voalohan'izay. Miarabanao Andriamatoa Rakoto Mahefa aza ny aina rivosoa, miarabanao aloha amin'ity alay ity tonga eto amin'ny vaovao a, miarabanao ihany koa izany nahazo an'ity loka ity. Avy hatrany angamba dia atolotra ty lehilahy vola ty loha anao a, dia avy eo tsika miresaka kely monsieur Andriamatoa aza ny aina rivosoa. Fantanina napetraka foana hoe fihetsem-polo nahazo tamin'n'ity lalao ity. Faly de faly aloha nahazo an'le izy anatrizany ary tsy hitako izay lazaina fa miraro soa an'le namana resaka azo an'le izy abo zany rozaka mahita an'izao izy de ia tsaivina tokoa mantsy a, araka ny tenenina tatao atao anaty gazety tamin'ny omaly a, nisy namana mahafatrapo mpamaky ny gazety izay nahita ny fanontaniana apetraka tsy amin'ity tsaivina dia hoe iza ny mpanoritra ny fandarana mahery rehefa alahady dia ny namana Njakandriamanana sy Jacquiminao Rakotomanina moa no natao safidy tamin'izay. Mazava hoazy fa dia Jacquiminao no nivoaka mpanolotra izay fandarana izay. Ny ilay nama izay araka ny tenenin'ny Andriamatoa aza ny aina rivosoa teo dia izy a nahita ny valiny marina, ny isan'ireo nahita ny valiny marina izany sy valo amin'ny dimapolo sy dimanjato na isan'ny valiny marina ny mpandretsika androany dia nahita fito amin'ny dimapolo sy dimanjato, fa izay naman'izay kosa dia nahita ny sivy amin'ny dimapolo sy dimanjato saingy a adiny da araka ny nambarany dia hoe adiny ny tany an-trano ilay tapakila fa tsy voahatitra hatatỳ amin'ny foibeny gazety ka dia tsy nahazo aloha izy zany fa dia amin'ny manaraka indray angamba. Ho anao aloha izany tonga eto a, firy ny tapakila nalaovinao tamin'ity indray toraka ity? Efa nylalao foana ve ianao hatramin'izay nisy ny lalao izay? Lalao foana hatramin'izay ka tapakila sivy. Dia ahoana ny safidananao an'la isa hoe ny mahita ny valiny? Efa mijery an'la résultat isan-kerinandro foana dia arakaraka n'iny no anaovako an'le izy. Mpanaraka ny fandarana eto mativy ake moa zany manaraka mihitsy, tena manaraka foana tsy vaovao. Ia, misaotranao raha ho an'ny gazety izay izany manokana. Inona ny tena tianao anatin'io gazety io? Le vaovao hafakely. Vaovao hafakely tsy teny le vaovao avy eto toerana? Eny, mamaky foana moa zany fa le hafakely aloha zany iny foana anjerevako voalohany aloha zay vao mamaky ny vaovao avy eto toerana. Isaorana be dia be anao. Ho an'ireo namantsika izay mandrainjara nefa mbola tsy nahazo a, mety kifikivy any izy, inona ny mety hafatra mety omenao azy ireo? Mampiresika tsy ireo aho zany ilalao foana fa tsy kifikivy zany fa rehefa aminao mivitana dia tsy maintsy tonga eo dia mampiresika anareo a ilalao foana fa mbola ho azonareo mifara. Mbola tsy hofarana lalaontsika fa mbola mitoy hatrany a, mbola izy hatrany koa izany nafanavozana ho fanatsarana azy ity a. Dia misaotra an'Andriamatoa Rakoto Mahefa aza ny aina rivosoa aloha dia mbola manasanao araka nambarana teo andrainjara amin'ity lalao ity.